mamela heloka ary be famindram-po amin'izay rehetra miantso anao. Derao Andriamanitra amin'izany teny izany. Nahatsapa ny mpanao salamo, Davida, nahatsapa mihitsy izy fa tsara ny Tompo. Haleloia! Rehefa mba mivavaka ve ianao mba mahatsapa manao tonom-bavaka toy izany hoe tsara ianao Andriamanitra? Fa tsy hoe mangataka foana, Andriamanitra o, omeo vola aho, Andriamanitra o, omeo akanjo aho, Andriamanitra o, omeo anay an'io hanina sahaza ho anay, Andriamanitra o, izao indray. Tsara ny manao mangataka toy izany, fa atombohy amin'ny fanompoana fiderana an'Andriamanitra hoe tsara ianao Andriamanitra. Tsara izay nataonao. Narovanao izay tamin'ny ratsy, narovanao izay ny ankohonanay, narovanao ny manodidina ny fanahy, narovanao. Tsara ianao sady mpanao ny tsara. Na io masoandro io ary. Ah, nampahery ahy mihitsy ny tenin'ilay anabavy izay tamin'ny herinandro iny. Misy ozy olona dia mifararemotra tena malahelo, oh sahirana takona ny anjara masoandro, oh zao zao zao. Kanefa za ozy mahatsapa hoe na dia io masoandro io fotsiny ihany aza dia ampy hiderako hamezako voninahitra an'Andriamanitra. Aleloia! Io anie tsy voavidim-bola e, iza mahavidy an'io? Izay mpanakarena indrindra. Ka ho takonako ny masoandro, takomako ny anjara masoandron'iny. Tsia, tsisy mahatakona ny anjara masoandronao. Tsisy mahatakona ny anjara masoandron'i Iavoloha. Tsisy mahatakona ny zavatra. Omen'Andriamanitra antsika izany! Haleloia! Mba mino an'izany ve ianao? Tsisy mahatakona ny anjara masoandronao. Rehefa voatendry io ho anao, ho azonao izany. Fa ny tadiavin'Andriamanitra, aoka handeha amin'ny fahatsarana ianao. Aoka handeha amin'ny fahintsiana ianao. Tahaka ny nataon'i Joba, nandeha niezaka nifady. Hainao izany hoe nifady anà? Le ratsy anie misy e! Le faharatsiana anie tena aseho mihitsy e! Io fakam-panahy io, be dia be ny zavatra miseho. Fa reny le fadiana. Azonao izany? Le tsy hoe nifoanana, tena nesorina mihitsy. Fa misy mipetraka mihitsy. Satria ny devoly efa tonga tety ambony tany. Fa hainao moa natao amin'ny saha Edena aza. Tsara ange izany saha Edena izany e! Iza nefa tao amin'ny saha Edena? Iza nefa nahita ny saha Edena? Tsy mbola nisy. Fa ry Adama nefa nahita an'izany tsara! Dia ny devoly koa nahita! Hoe tsara io! Zany anie nen'ny devoly e, rehefa hitany hoe misy mahafinaritra le atmosphère dia ah ndao ravana io, oh mahafinaritra le fifankatiavan'ny mpino, ndao ravana io, oh mahafinaritra le fifankatiavan'ity fianakaviana ity, andao ravana io, andao potehana io, ah mahafinaritra ity firenena ity, toa ohatry ny andeha any amin'ny fandrosoana, andao ravana io. Devoly mpitondra fanavana, mpitondra fahapotehina, devoly miezaka aminao izany hatrany am-piandohana. Ary zany saha Edena zany tsara, dia nataon'Andriamanitra aiza le saha Edena? Potiky le devoly sa tsy potiny? Tsy ravany fa nafindran'Andriamanitra le hazon'aina. Andriamanitra manao zavatra tsara fa ny devoly miezaka manao zavatra ratsy. Devoly tsy avy ratsy aninona? Andravo, amono, andringana. Fa Jesosy avy hanana ny fiainana, fiainana be dia be. Derao Jesosy amin'izany teny izany. Mba afaka midera ny Tompo ve isika hoe ho avy Jesosy hanome antsika fiainana? Hanome fiainana anao anie Izy ranabavy ô! Hanome fiainana antsika anie Izy ry rahalahy ô! Ry fiangonana ô, aza malahelo. Oh, ahoana ary izay ity ohatry ny mevitsy? Fa nankaiza daholo ary e? Matoky ny Tompontsika fa tsara Izy sady mpanao ny tsara. Ho asehony amintsika eto Iavoloha anie izany fahatsarana izany. Ho asehony amin'i Jesosy Mamonjy anie izany fahatsarana izany. Ho asehony amin'ny tokantranontsika anie izany fahatsarana izany. Ho asehony amin'ny isam-batan'olona anie izany fahatsarana izany. Dia ho fantatro aminao hoe tsara amiko tokoa ny Tompo. Haleloia. Dia hirenena tsara amiko ny Tompo, tsara amiko ny Tompo. Jesosy nanova ny fiainako. Ny fiainanao izay ho enao tototry ny olana, fahantrana, fahasahiranana. Izao aminao Andriamanitra, ho avadiny amin'ny fahatsarana anie izany. Haleloia! Haleloia! Davida natsapa, Ianao Tompo no tsara sady mamela heloka. Haleloia! Hainao izany hoe voavela heloka? Salamo 32, Sambatra ny olona izay voavela ny helony sy voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona izay tsy sain'i Jehovah heloka, tsy misy fitaka ao amin'ny fanahiny. Tsy misy ratsy ao amin'ny fanahiny. Fahatsarana ny ao amin'ny fanahiny. Enga anie ho finoan'Andriamanitra fahatsarana ny fanahintsika. Dia ho tonga olona sambatra. Ahoana ho ny hirantsika na dia mahantra aza aho dia mbola hira hoe faly miaraka amin'i Jesosy. Satria nahoana ilay mpanao tononkira no nilaza an'izany? Mety sahirana izy ara-materialy, fa tao anatiny misy fifaliana satria voafela heloka izy. Andriamanitra mpamela heloka. Raha tonga eto ianao vesaran-keloka amin'ity maraina ity, manàna finoana, ho asaoan'ny Tompo hanao ny fahatsarany, ho avelan'Andriamanitra ny helokao rehetra. Na dia mena tahaka ny tsaka aza ny fahotanareo, hodiovin'Andriamanitra izany ho fotsy. Haleloia! Mahafaka anao Andriamanitra ny fahatsarana. Aleloia! Izany anie ny mahatsara an'Andriamanitra e! Tsy hoe voa vesara, ny devoly no toy izany. Devoly rehefa misy olana eo aminao dia mbola mitady olana hafa indray izy vesarany aminao. Ohatra, na eo amin'ny vadinao na ny zanakao. Be dia be ny zavatra toy izany. Devoly tsy mba mamaha olana izy fa vome ampiany. Tsindrio any, ampio any. Tsy mivaly eo dia ampiany any, ampiany any. Ary ny olona rehefa miady irery tsy mahatsiaro an'Andriamanitra dia maro amin'izy ireny rendrika, kivy ary samy miteny hoe za tsy hivavaka intsony. Toa ohatran'ny tsy misy akory Andriamanitra. Fa za miteny aminao misy Andriamanitra sady mpanao ny tsara Andriamanitra. Iza mino an'izany? Ho ataon'Andriamanitra aminao ny fahatsarany androany. Mpamela heloka, esoriny ny fahotana fa ny devoly Mampanaovy ny fahotana rainao dia ampio lay, ataovy lay ty, tsy vitan'izany efa sady mamono olona, jereo fitiavam-bola, tia vola, mpangala-bola, tia dia mamono olona, fitsiritana toerana, ah, raha dia vonoina le ray mba hahafahana mahazo an'iny, be dia be ny zavatra endrika toy izany, rehefa avy mangalatra dia mandainga, hitanao, raha tratra, raha tratra izy, aiza ny aniny, dia mandainga izy tsy nanao an'izany, nefa izy efa avy nangalatra amin'io. Fa mbola miampy fahotana, mpamita, mandangy. Ary ny devoly dia toy izany, ataovy an'izao indray, ataovy an'izao indray. Heloka miampy heloka, fahadisoana miampy fahadisoana. Izany ny ataon'ny devoly. Ary ny fiafarany dia ho very any amin'ny helo, satria izay manota dia ho very any amin'ny helo. Fa Andriamanitra kosa mpanao ny tsara, mamela ny heloka Izy. Aleloia! Sady be famindram-po amin'izay maninona? Izay rehetra miantso Azy. Hiantso an'Andriamanitra anie ianao androany. Ô ry Andriamanitra ny fahatsarana ô! Ry Andriamanitra mpanao tsara ô! Atsarao ny fiainako. Haleloia! Izay mba maniry ny fanatsarana avy amin'Andriamanitra. Io anie ilaina ny fanatsarana, ny herintsika e! Hein, satria izay tsy miasa tsy, ok izy tsy na izay miraviravy tanana amin'ny asany dia tsy ho ambinina, tsy ho tahiana fa ho tahiana izay matoky an'izao. Fa Andriamanitra dia mijery. Ary iza no miantso ahy? Mpamonjy mora azo Andriamanitra ry havana. Aza mijery ny teniny hoe za zao ve dia mba henoin'Andriamanitra. Mampahery anao aho, henoin'Andriamanitra ianao. Aza manamelo-tena, za zao ve dia mba hitan'Andriamanitra. Mampahery anao fa na firy na firy olona eto amin'izao tontolo izao efa nambarako teo izany, hitan'Andriamanitra ianao. Misy maso iray mijery anao. Aleloia. Za faly mihitsy miteny an'i Tompo hitanao Andriamanitro. Fantatrao Andriamanitro. Ary ampaherezako anao koa izany. Hitan'Andriamanitra ianao. Ampaherezo mihitsy ny teninao. Hitan'Andriamanitra. Aleloia. Mamindra fo, be famindram-po amin'izay rehetra miantso azy. Ianao tsy miantso fotsiny anie. Fa izy miteny hoe Jeremia 33 andininy fahafiry? Ahoana ilay hoe ahoana? Zay. Zay le formule. Antsoy aho! Fa tsy hoe tongava fotsiny eo am-piangonana dia aza mivavaka, aza mihira, aza magnino mankatò, na hoe mipetraha fotsiny eo ambony dabilio, na mijanona any an-trano. Fa hoy izy, Antsoy aho! Dia ahoana? Hovaliako ianao. Mamaly Andriamanitra. Iza mba efa nahatsapa valim-bavaka androany? Mba atsangano mihitsy hoe ny tanana dia manaova ve? Dia atsangano ny tanana izay mbola tsy nandray mihitsy. Hein? Mbola misy tsy nandray valim-bavaka. Fa tena mihaino Andriamanitra. Antsoy aho, dia hovaliako ianao, ka hampisehoako zavatra lehibe sy saro-patana izay tsy fantatrao. Mamela heloka izy mamindra fo ho an'izay miantso azy. Amin'ity androany ity, enga anie isan'ilay olona miantso an'Andriamanitra ianao. Dia omeny anao izany famindram-po izany. Be famindram-po. Impiry moa isika na dia efa olom-boafonjy aza manao fahadisoana. Fa rehefa miantso ny Tompo, mamindra fo amintsika Andriamanitra. Hein? Efa vita batisa, efa olom-boafonjy ny fiantsoana azy, efa zao. Kanefa, mbola misy fahadisoana atao. Fa rehefa mahatsiaro tena, mibebaka, manatona an'Andriamanitra, miantso an'Andriamanitra. Ary izay nahatonga an'i Davida nahatsapa mihitsy. Be famindram-po! Haleloia! Hainao ve izany hoe tsara ange izany Andriamanitra izany e? Be famindram-po. Eto amin'izao tontolo izao ianao rehefa misy fahadisoana, na ao amin'ny birao na mbola mpianatra, dia manao fahadisoana, dia hoy ny olona, ny anao kosa efa ho lava! Hum? Ary farany dia voaroaka. Mahazo fampitandremana aloha, kanefa ianao dia, ah, mety tratry ny embouteillage, tratran'izao, tara foana. Dia ahoana? Mahazo fampitandremana. Farany dia inona indray ny excuse-nao ity? Ah, za tompoko so. Ny anao kosa dia folafo. Dia mandray fanapahan-kevitra ho any. Fa ao amin'Andriamanitra. Za tsy mitaona anao akory amin'ny mitohiza manota foana. Fa tiako ambara aminao, na inona na inona fahotana nataonao, Andriamanitra be famindram-po, afaka mamindra fo sy mamela heloka anao Izy. Rehefa miantso Azy ianao, dia mamindra fo sy miantra Izy. Salamo 119, andininy 68. Sady tsara ianao no mpanao ny tsara. Ampianaro ahy ny didinao. Haleloia. Sady tsara ianao no mpanao ny tsara. Ampianaro ahy ny didinao. Hitanao? Tsara Andriamanitra. Tsara Izy. Tsy mbola nisy nahita an'Andriamanitra velona. Hoe direct. Hoe io, satria izay mahita an'Andriamanitra dia maninona? Tsy ho velona hoy izy voalazan'ny tenin'Andriamanitra. Raha mety mahita maso nofo amin'izany, mahita velona hoe io Andriamanitra dia tsy ho velomina intsony. Maty. Tsy mbola nisy nahita an'Andriamanitra. Fa ny zavatra anaporofointsika hoe tsara Andriamanitra dia ny asa nataony. Haleloia. Ny zavatra izay ataony tsara. Izay mahatonga ny Tompo ô, arovy aho tsy ho azon'ny loza. Dia tena miaro Andriamanitra satria tsara Izy. Izay lehilahy Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara. Devoly mampidi-doza. Fa Andriamanitra tsy mampidi-doza fa mampiditra fahasoavana Izy. Haleloia. Rehefa mba mivavaka dia tsarovy foana tenen'ny Tompo. Aneho ny fahatsaranao ny fiainako androany. Ny tontolo androko androany, ny ray aman-dreniko, ny ray raha mbola aho eo, ho eto am-bavaka, apetraho am-bavaka eo anatrehan'ny Tompo, dia ho asehony aminao ny fahatsarany. Aleloia! Andriamanitra tsy mampidi-doza fa ny devoly mampidi-doza. Hitanao ny tantaran'i Joba? Io Andriamanitra, tsy Andriamanitra, azon'Andriamanitra atao anie manao an'izany direct, ao fa asiako vay izy e, ao fa asiako an'izao izy e. Faharoa izy, satria ianao satana efa mpampidi-doza, satria azanao izany, dia ataovy anie fa tsy miala amiko izany io. Ny resaka nifanaovan'i Joba sy Andriamanitra sy Satana mantsy eto tsy hoe hanisy ratsy an'i Joba, fa te hampiseho mihitsy Andriamanitra hoe io tena olona matoky anah io, io tena olona mino anah io, tsy izaho mihitsy ny hanisy ratsy an'io. Hainao fa navela mihitsy Satana hamely azy. Dia zanany firy moa zanak'i Joba? Folo. Fito lahy dia firy? Telo vavy. Fa reo an! Navelan'Andriamanitra mihitsy ny kitihany, devoly, ny fiainany, ny tenany, ny fananany. Ho asehon'Andriamanitra ny reriavan'Andriamanitra mihitsy teo anao Satana hoe n'inon'inona zavatra ataonao amin'io mpanompoko olona marina mahitsy mifady ny ratsy io. Haleloia! Tsy miala amiko izany io. Huh. Mba ampaherezo ny ilanao tsy miala amin'Andriamanitra izany tsika hoe. Na iza miala na iza miala tsika tsy miala. Tsy miala fa ao amin'Andriamanitra hatrany. Haleloia. Tena velan'Andriamanitra io asio ataovy an'izao esory e asio aretina e vonoy zanany e ravao ny fananany e. Fa tsisy miala izany eo Joba. Haleloia. Tsy misy miala fa ao amin'Andriamanitra hatrany. Dia jereo ny fahatsaran'Andriamanitra. Tsy hoe Andriamanitra tsy tia ratsy fa eto oa te hiteny aminao hoe Andriamanitra anie tena afaka mirehereny aminao mihitsy rehefa mijoro ianao e. Hein? Oh, tsy misy tahaka azy ozy eny ambony tany. Io zao zao dia mba andramo ange hozy izy fa filakarena ange ny ilany io anao e. Mivavaka izy meo vola dia omenao, mivavaka izy meo zanaka lahy dia omenao, mivavaka izy meo zanaka vavy dia omenao, mivavaka izy ampitombo ny isan'ny omby aman'ondry dia omenao nataona be dia be izany, meo mpanampy aho dia omenao. Zany fotsiny ny antony ivavahan'ireo.